Faly miaraba anao sy ny ankonanao, eny tsika rehetra mpanaraka izao fandarina izao amin'ity maraina vaovao ity. Andeha anasanao hanokana minitra vitsy hiantsoana sy hivavahana amin'Andriamanitra isika. Andeha tsika hivavaka tompoko. Andriamanitra tomponay tsara sy masina izay any an-danitro, mangataka aminao izay ny hamondranao fo aminay, ny hamelanao heloka anay, eny ny antranao anay. Ny fahotana tokoa Andriamanitra no hevitra mampisaraka aminay aminao ka dia tsy miaino ianao. Tario lalana izay tsiraray avy ary mba ho tonga ho amin'ny fienkekeloka sy ny fibebahana, mba ahatonga ny vavaka izay ho asandratra ankehitriny, ho tonga hanitra manopofona eo amin'ny seza fiandriananao. Nohitra ny dera sy ny laza ny voninahitra ho anao izay, aroka izany famindraponao izany ho tanteraka ho zava-misy amin'ny fiainanay tsiray avy. Amin'ity maraina vaovao ity Andriamanitra dia misy anabavinay izay trahadoza izy, tsy izay zany fa ny raina. Zanakay izy io, tianay ny mametraka azy eo am-pelantananao amin'izao ora sy fotoana izao. Andriamanitra tomponay io, nenjera io zaza io. Ary raha ny fantatra dia misy tapaka ao amin'ny taolan-damosiny ao. Tsy afaka mitsangana izy ankehitriny. Maro ny porofo nomenao tao amin'ny Baiboly fa azo atao tsara ny mampitsangana azy. Eto dia mitalao sy mangataka aminao Andriamanitra, mamindra fo amin'ireo ray aman-dreniny ianao, mamindra fo aminy. Ary raha sitraka dia midira tsehatra mba hampitsangana n'izany zaza izany. Satria zaza izay tokony hiatrika fanadinana ho amin'ity taona ity, hiatrika BBC izany zaza izany. Azonay antoka Andriamanitra fa manana hevitra heverana izay ho tsara ho an'izany ankonana izany ianao, ho asandratray eo anatrehanao izany fangatahana izany. Ary miombo-po amin'ny fianakaviana izahay, ary raha mety ianao Tompo dia tanterao sy toavy ny fanasitranana izay ho atao amin'izany zanaka izany. Dia enoa ny vavakay, valio izany araka ny haben'ny indrafonao, satria tonononay amin'ny anaran'ilay Jesosy, mpamonjy anay, mpanasitrana anay izany vavaka izany. Misaotra Ray Malalo. Amen.